Faly za ye, mbola tsara manitra. Karakôry anao Nana? Olo jiaby mitandregny RNA amizao fotoagna zao a, de mbola tsara be. Akory aly e, talilio rehe, akory lahaly e, akory zo raha? Salama. Salama va? Akory aby sa? Raiky toy. Yes. Fomba fiarahabana malagasy zegny ah, je suis malagasy, izaho gasy, izaho malagasy. Za gasy Gasy izy reny gasy baba. nambaran'ny DJ Mousy. Za Ie. gasy. Gasy koa papako, gasy koa mamako. Voilà. Za gasy. Fa za teo tsy haiky efa saika ho poitrine crevette. Ah bon? Ianareo le poitrine crevette? Poitrine. Ah, tratran'ny orana. Tratran'ny orana, orana mbala crevette. Ianareo koa tsy maharaka e. Ia. Na za koa nefa tamin'ny maraina andeha hiasa igny poitrine crevette. Ah bon? Fa za mbola tsy haiko fa mbola tsy haiko, Ah, mbola za tsy haiko. Poitrine crevette. Ia. De za mahatsiaro manko somary tegna dobodobon-drano lalagna atsika ao a, de mampitandrina ihany moa zegny ho an'izay mpitondra moto de mba satria miborotro ao de mibolisatra fa malama be le lalagna. Izay bolisatra zay mihitsy manko natokiky za tan-dalagna tao reto satria misy blague efa blague zoky be talôha zay ampodiko eto, tafimoy za nahirigny le raha satria nahatsiaro le raha e. Izao manko ny zava-misy, hainareo le bolisatra? Izy io zegny nisy tantara hely ataoko sady mahatsikaiky kely izy a, misy tanàgna araiky zegny misengisengy be le olo tao. Ino koa moa terme filazana misengy? Mandranto? Mandranto. Mandranto be. De ka isaka ny alahady zegny, tonga avy any vadin'olo maro maventy mandeha magnano confession moa volagnina zegny, mikonfesy. Amin'ny Ia. amin'ny damômbra. Ia. Mopera, ahoana ataonao anaka? Nanota mopera. Ino fataonanao anaka? Nandranto sa mopera? Avoko araiky, misengy za mopera, tsy nisengisengy midilena e, fa tegna le misengy mandrato. De rehefa avy eo, farany leo mompera ty. Isaka alahady mompera amy tanàgnanareo ty, leo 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 zaho izy hoe misengy foagna ny raha regniko izy koa fa mandeha mikofesy ny olo. Fa aleo izy mba hivoagnantsika terme hafa kely, fiteny hafa kely izy le misengy na le mandranto e, ie, aleo mba atao mibolisitra manomboka zao izy. Satria izy tegna fa leo za. Ka rehefa misy zany mandranto na misy na hoe misy misengy amy tanàgna araiky, avy koa fa avy andro alahady, tonga mopera, mopera nanota aho, fa ino ny fahotanao anaka? Nibolisatra mopera, azonareo satria nisengy zay. Avy koa araiky, rehefa tonga avy any, ino ny fahataonao anaka, fahotana nataonao anaka? Nibolisatra mopera, tsy lehilahy tsy viavy io, maro mibolisatra be zany zareo amin'ny Ka tsy tanàgna za io. ma mon père fa karaha hoe aleoleo omenao Ia, an'zany hoe mibolisatra. Tsy karaha hoe Ia. ninandranto Ka tagny. inona indray nefa ilay zavatra niseho rehefa avy eo anareo? Nisy tonga maire izy maire izy igny sa olon-dehibe ray a, préfet iny e, préfet izy nangambany, préfet tonga teo an-tanàna ka nitondra ilay tanàna, préfet ve iny sa chef district iny e, chef district ny tena izy. Izay mitondra an'le ah, mitondra an'le district io. Taloha zany ohatra hoe président, ohatran'ny hoe président fivondrona zany taloha be, izy manko fa chef district izy amizao. De rehefa avy eo amizay inona zava-niseho izy nareo? Ka tonga avy tany nefa rehefa lasa le mopera ray igny an, de nisy mopera hafa vaovao tonga teo an-tanàna niaraka ohatran'ny hoe tontontona ohatran'ny hoe zany e. Ka latsaka ny orana. Ohatran'izao zay nampimoehy ahy tan-dalana teo. De tegna tegna le aminakay ty ty a, zao ny olona mandeha mibolisitra be dia be mibolisitra, mibolisitra tsy ilay misengy fa tena mibolisitra. Mibolisitra Ie, amizay. ilay mibolisitra tena mibolisitra fa tsy ilay misengisengy sy ilay mandranto. Ka vadin'ny préfet nefa mba nandeha an-tongotra nisy fotoana mba handeha hijery tanàna satria mbola vaovao, chut nanao chute libre, nibolisatra! Ka hitan'i môpera izy io, ha! Afa-baraka antsika ty hoy izy môpera fa tena nibolisatra ny vadin'olona ty. Ka rehefa sendra nisy indray ny fivoriana tonga teo amin'ny tanàna, natao navoa daholo ny olon-dehibe teo amin'ny tanàna, de mba nangataka, nandeha ny fangatahan'i môpera satria môpera manko fa olon-dehibe amin'ny tanàna ihany koa. De rehefa tonga ny fitenenan'i môpera nalefa ny vavaka de vita ny fivavahana de zaho hozy izy môpera mba misy fangatahana eto amintsika satria efa hitanao nareo olon-dehibe tamin'ny tanàna mba mangataka aho mitodika amin'i monsieur le maire aloha mba hamboary ny tanàna monsieur le maire a. Fa tena rehefa latsaka ny orana, fotapotaka be ny tanàna, lasa malama, ka mba mila fanamboarana ny lalana izay simbasimba goakagoakagoaka ireny. Indrindra fa ny ohatra omeko anareo fotsiny izao an, io vadin'i Monsieur le Préfet fa nibolisatra, tena nibolisatra be mihitsy. Gaga ny olona teo an-tanàna satria rehefa mibolisatra eo amin'ny tanàna io an, azonareo? Rehefa mibolisatra Misengy na hoe mandranto. Aah! Ny olona hoe ohatran'ny hoe lasa tsy fiteny amin'zareo zany le bolisatra, le bolisatra zany amin'zareo le taloha, tamin'le môpera taloha misengisengy. De zay le tantara kely lasa nifangaro le izy, nibolisatra hoy izy iny, kaiky le nibolisatra taty aoriana taty, le nibolisatra tokoa, nibolisatra tokoa le izy tena le bolisatra iny le lavo fiao, chute libre. De zay le blague kely nandalo le avy am'le mibolisatra. Ka tandremo sao dia mibolisitra nareo e! Amin'ity lalana fotaka be ao io surtout ny mpitondra moto. Zay zany. Sao mibolisitra, mibolisitra tena mibolisatra io a! Zay.